Faly miarabantsika tsirairay avy indray amin'ity alakamisy maraina fa 5 volana febroary ity fifaliana ho anay trano ny mandraytsika isa-tokantrano ary manona fahasoavan'ny tompo aminao. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofinaina ny dia vavaksika. Andriamanitra tsara anjerin-danitra feno fifaliana ny fonay satria mbola afaka mahita ny voninahitra ao zahay. Misaotra anao satria ny fofinaina mavela dia avy aminao ary menao anay maimaim-pony zany. Menao tombotsoa izahay mba ahafahanay mandray famindrampo avy aminao. Kehitriny amin'ity maraina ity mety reraka ny fonay ary malaindaina. Mangataka aminao ny mehery anay sy hanovo ny fanantenana feno avy aminao. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao hoe soa indrindra ny teny atao amin'ny antony. Nalaina amin'ny ohabolana 5:20 manao hoe ny teny atao amin'ny antony dia paoma volamena ao anaty vilia volafotsy tsara soratra. Amen. Nandritra ny lanonana anankiray dia nandray fitenenan'i Jesosy ary nanome lesona sarobidy maro. Ny haino azy ny olona nanatrika teo, moa tsy izy ve no nanasitrana ny marariny, tsy izy ve no nampaheren'ireo mijaly teo aminy, tsy izy koa ve ilay nitsotro an'ny ireo zanany madinika teo an-tsandriny. Voatarika ao aminy mpamory hetra sy ny mpanota. Ary rehefa niteny izy dia nifantoka tamin'ny tanteraka ny falianan'ireo. Nampianatra an'ireo mpianany amin'izay tokony ho fitondran-tena rehefa miaraka amin'ny afiky Kristy. Nanome lesona azy ireo momba ny ireo adidy sy ny fitsipika eo amin'ny fiainam-piarahamonina marina ihany koa izy, izay mitovy amin'ny lalàna mifehy ny fanjakan'Andriamanitra ihany. Tamin'ny oam-piainany no nampianarany ny mpianany fa rehefa mivory miaraka amin'ny be sy ny maro dia tokony hanan-javatra ho lazaina izy ireo. Ny resaka ataony mandritra ny lanonana anankiray dia hafa amin'izay nohenon'ny olona tamin'ireo lanonana lasa. Hanitra avy amin'ny fiainana ho amin'ny fiainana ny teny tsirairay nambarany. Tamin'ny fomba mazava sy tsotra ny tenenany, tahaka ny paoma volamena anaty fanaka volafotsy ny teniny. Ny firaisana amin'ny Kristy tsy haitombanana ny sarobidin'izany. Tombotsoa antsika ny manana an'izany. Rehefa nandre ny teny Kristy ireo mpianatra voalohany dia nahatsapa fa mila azy. Nitady azy izy ireo, nahita azy ary nanaraka azy. Niaraka taminy izy ireo natao an-trano io, na tany am-pisakafoanana io, na tany amin'ny toerana mitokana io, na teo am-piasana io. Niaraka tamin'ny mpianany izy ireo. Nandray lesona isan'andro avy aminy momba ny fahamarinana masina, toy ny fijerin'ny mpanompo ny tompony ny fijerin'izy ireo azy ihany koa, ary tamin'ny mpahafaliana sy fahafinaretana no nanompoana azy. Omendanja lehibe ny fikambanana misy eo amintsika. Maro mety voahofantsika olona tsara sy tia manampy saingy tsy misy sarobidy mihoatra noho ny olombelona izay voafetra mifandray amin'ilay Andriamanitra tsy manam-petra. Rehefa tafaray aminy tahaka an'izany isika dia mitoetra ao anatintsika ny teny Kristy. Lasa fo madio, fiainam-pahandrena, toerana tsy misy tsiny ary na nitoetra ihany koa dia lasa mitondra voka-tsoa amin'ny alalan'ny fifankazarana sy ny fiarahana amin'ny Kristy irery ihany anefa no ahatonga antsika ho tahaka azy sy ahatonga anao ohatra, tonga lafatra, ahatonga ny tokantranonao, tokantrano ahitana ny fahasoavan'ny tompo, tokantrano alainy tahaka ihany koa izay anjakan'ny fitiavana. Aoka isika hiara-dalana amin'ny Kristy, hiara-handeha aminy, hitady azy isan'andro, tahaka ny tadiavan'ny mpianany azy, ary azo fifaliana sy azo fahafinaretana amin'ny fanompoana ny tompo any isika tsirairay avy izao. Izay no iriko aminao amin'izao maraina izao, zakivy ary raha malaina dia mandehana amin'ny fahalainana satria fantatrao fa zava-tsoa ny ao ambadika izao rehetra izao. Ivavakisika. Eranay tsara anjerin-danitra mbola velom-pisaoranao izay eny amin'ny teninao izay nomenao anay amin'ity maraina ity. Mangataka aminao izahay mba
ho eto amin'ny ilanay mandrakariva, ampianatra anay ary amboly zava-tso aminay mandrakariva isanandro ka ahafahanay mandray nilay tsara indrindra rehetra avy aminao. Ampahire zao ny kivy, ny malemy omeo hery ary any koa ny malaindaina meo fahazotoana. Aminaran'i Jesosy, amen.